Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Biopasta manolotra ho anao. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Ramaintimaso. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Tsiry, Ihary, Tovo ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ramaintimaso. Tena tavela hariva taty aho marina ko! Dre, ary efa amin'ny 6 ora sahady ange ny andro e! Mbola aiza anefa ity lalana hodiana? Efa ho feno herinandro sahady raha toa vinavinaina ny fotoana laniko taty niasana tany fotsiny. Manomboka hamboly an'ireto masomboly ato ho ato aho aloha izao e! Raha tsy misy ny sampona. Fa aleo hafainganina ihany aloha ny lalana ka! Mbola aiza ity ampila atao adiny roa miala eto? Hum! Tamboly enina aloha ny voatsako izay e! Ny telo aloha no atao voly soja amin'ity fa ireo sisa kosa atao voly voanjo daholo. Hum! Tena tsy maintsy vitako ireo e! Efa natao rangahy ireo dia tsy maintsy vitana. Ohatray, ary ity tamin'ity aza mbola misy olona taraiky tany ho any angamba? He, ary vehivavy izany a! Mba tsy ao aminy koa ary ny tahotra mandeha amin'ity lalana mangina be ity. Marina izy raha miraika akory mifanena amiko. Manahoana ô? Manahoana ianao? Tratra hariva izy izany a! Fa, fa iza ianao? To, ry lanitra ô! Fa, fa iza koa iny? To olona hafahafa sady ary tsy vehivavy araka ny fijeriko akory izy teo fa kay lehilahy saingy lava volo be. He! Soa ihany fa dia volana ny andro fa raha tsy izany tsy hay izay niseho teto a! Ary nankaiza sahady aloha izy teo e? An? Dila sahady ve? Kanefa ange dia mbola tazana tsara eo ny fiolahany e! Aa! Tena aleo asiana hazakazaka madinika fa toa ohatran'ny mampatahotra izy izany a! Aiza ho aiza moa ilay lalana mivily mihazo an'Ampila e? Humm hay ity kosa ka! Ary aleo tsy mierikerika fa ze ahadiana malaky any ny tanjona. Mampiditra andro ity fodiana arivo ity a! Tena loza ity! Soa ihany aloha fa tsy natao n'inon'inona aho teo fa tena olona hafahafa iny a! Sanatria sao dia mpandrongony na mpitsindrona zavatra mahadomelina fa raha le feo any teo tena ohatran'ny mampatahotra a! Efa kely sisa dia ho tonga fa eto amin'ity rindrin-tamboho ravo ity sahady ako. Nga tsy loza ny nahazo anah tany an-dalana tany Ravika? Fa nisy inona tokoa e? Fiderana tato efa manontany foana impolo kely hoe aiza foana dada. Marina tsy efa mampivadi-po mihitsy ianao ity amin'ity fodiana arivo ity Rasely a! Ka mangina aloha ianao hitantarako azy e! Fa angaha fidiny ho anah ny naha alina anah tahaka an'izao moa e? Hein? Ka tsy lazaina ary moa fa toa lozanao mialaoala fotsiny eo e! Ka henoinao aho, raha ny antony nahatara fidiana ahy aloha tsy nahataitra ahy loatra satria efa fantatro hoe tsy maintsy ho tratra aoriana kely aho. Azonao? Mbola namita tanteraka an'le asa tany tavela farany aho mantsy fa tsy tiako raha iny indray mbola hiverenana manaraka ko. Hay ve zany e! Na ataoko fa hilaza inona koa tenao ty ka. Ka reo misarona reo ary ianao varinao fa zay mianaka efa neloa kely fa ianao tara loatra ko. Ee, mbola tsy tapitra akory ny fitantarako dia efa navilina ho any amin'ny resaka sakafo sahady ny resaka fa henoy aho aloha. Hay moa! Ka inona ihany ary ty mbola tianao lazaina ity e? Ary aza atao lava be moa ny fitantarana fa avy dia tsory fa toa mbola asianao fampidirana lava be ihany izany ka. Henoy ary. Aleo dia tsoriko fa ny anao fitia efa maika handre moa za koa efa te hitantara e. Teny an-dalana hody iny indrindra no tojo zavatra nampatahotra ange e. Ry loza inona? Tokony ho adiny iray latsaka teo no nandehanako dia nisy olona nifanena tamiko. Ohatran'ny niondrikondrika izay izy a! Ka tsy tazako tsara ny endriny. Nieritreretiko hoe vehivavy izy le nifanena tamiko kay olona lava volo be. O rangahy ty a! Ohatran'ny somary mahia izay ny fijorony a! Narahabaiko rehefa nifanitsy lalana tamiko. Akory anefa ny hahatairako vao nandre ny feony fotsiny namaly ny arabako. Mbola miraikitra ato an-tsaiko foana ilay feony hafahafa nataony e! Feo toa toa mibetroka nefa ohatran'ny miketsona hafahafa. Ary tsy vehivavy araka ny nanombatombanako azy fa inona hozy ianao? Lehilahy! Lehilahy lava volo misarakorako! Dia volana moa izao ka tena tazako tsara ny endriny nony teo akaikiko a! Tena lalina izany Rasela a! Tena lalina e! Fa tena manizingiza anefa ianao fa lehilahy izany olona hafahafa nifanena taminao izany e! Tena azoko antoka Ravika a! Azoko antoka fa lehilahy satria na ny tratrany aza tazana tsara fa fisaka e! Na ny fomba fihazakazaka ny sy ny sisa, akanjo mainty ambony ambany ary manify ny salorany any, ary tsy vitan'izany nge fa tampotampoka teo, inona hozy ianao? Ngamba dimy segondra raha nisy a! Niverina nitodika nankany aoriana, inona hozy ianao? Tsy hitako intsony izay lalana nalehany. Ny lalana anefa mazava dia mbola tazana tsara raha mizotra tamin'iny izy fa tsy hitako e! Ka mety nivily lalana izy fa tsy tsikaritrao ko! Aa! Sady izany ve tsy mpangondrongony tratra hariva koa e! Mba matahotra koa izy dia nitsoaka? Hum! Asa tokoa re Ravika! Mitovy eritreritra aminao izany nge za e! Izy vao avy namaly ny arabako tsinona dia nitokiko mimeme ohatry ny maneso izany ko! Avy eo izy avy dia nihazakazaka, za moa inona fa dia ny tahotro dia tsy nahajery azy tsony aho, dia araka ny nilazako anao teo hoe afaka dimy segondra teo raha nisy aho nitodika saingy ee! Tsy hitako na nankaiza na nankaiza. Hum! Tena mba azo atao tsony ity fodiana alina ity Rasely ka! Sao dia manino maninona rerany ianao ka oka fotsiny ka! Sady ireny olona mpifoka miafina ireny ange ka mahasahy mamono mihitsy e! Ka raha zay tanikeo zay aloha tsy mba ho sahy hody hariva tsony aho ka! Tena marina e! Izy no tsy mahazaka ny zavatra fohany amiko, ny olona avy no tedaviny haringana tsy tsy misy antony. Enao be kiry io mihitsy no tena tsy mahalala izay mety hahafaty e! Aa! Aleo fa tsy hody alina intsony aho Ravika. Dray mihitsy. Nanahirana izay androany izay a! Ary aleo hisakafo amin'izay aloha fa alina ihany nge ny andro e! Ireo nofonosiko ireo dia mandoara loaka izay ampy anao re e! Za koa ho avy dia andriandry etsy am-pandriana etsy hiandry torimaso. Eny ary e! Ary ianao izany efa nihinana ko? Sambany aho izany nihinan-drery androany. Ka ianao ela loatra ko! Fiderana izay tsy efa aiza ny torimasony? Mazotoa Rasely a! Eny ary e, misaotra. Mbola tratra hariva indray aho ity na dia efa mba manezakezaka mafy aza. Ary ohatran'ny mitady ho avy ange izany orana izany e! Soa ihany aloha fa mba vita ilay voly voanjo fa raha avy ny orana vao maika nahatsara azy io. Ary misy olona indray ange iny e! Ee, tena olona iny! Dia. Sanatria ve ka le tamin'iny indray e? Aza misy ange izany. Ary mahagaga fa ohatran'ny eto foana no misy olona mifanena amiko a! Andraso hoe e! Miondrikondrika koa izy izany ka tsy hitako tsara ny tarehiny. Tena, tena le olona tamin'iny ihany ity e! Tsy efa mamindrongony indray ity izao? Aleo mody tsy taitra aloha fa mody ny lalana no tohizina ka. Ary mba tratra hariva foana izy izany Rasely a! Fa, fa, fa ahoana no, ahoana no nahalalanao ahy? Fa, fa iza marina ianao e? An? Ohatray, izay dia lasa nihazakazaka ohatry ny fanaony indray fa tsy mamaly ahy akory. Aleo rangahy arahako any iny a! Eh! Iza? Iza hoa? Iza ianao iny? Eh! Miangavy anao aho mijanona a! Oay! Io tokoa fa nijanona. Ary eo ampovoan'ilay lalana mihitsy izy no miandry ahy a! Dia ahoana? Ahoana raha ho vonoin'ity eto aho? Za izay tsy mahay miady akory fa miseho be saina mba mampitahotra fotsiny. Manandran-doza mihitsy ianao ity Rasely a! Aleo tsy memotra intsony fa mody sara angaha. Eh! Hatreo ihany ny azonao aleha a! Tsy mila manatona ahy fa henoy izay lazaiko anao. Ka. Aa tsy mila miteny fa za no miteny aminao. Mazava? Ie, mazava. Tena tsy afaka miroso intsony ny tongotro fa toa ohatran'ireny voafatotra ireny. Izy amin'io tsy mitodika aty fa manome lamosina no miresaka amiko. Ka zao rô Rasely a! Fantatro loatra fa lehilahy mahery miasa ianao. Ie. Te hanampy anao aho satria mila olona hoatranao koa hanampy ahy. Tsy mazava amiko ny tianao tenenina tompoko. Ka raha mbola io asa fivelomana ataonao io no kasainao hamelomana an'ireo vady aman-janakao a! Dia ahoana? Dia afaka dimy na 10 taona mihitsy aza vao mety hoe ho lasa mpanan-karena nareo. Kanefa, miasa taona iray amiko fotsiny ianao dia efa tsy hahalany an'izay tambin-karama ameko anao e! Izany ve tompoko? Eh! Ny harena ameko anao mandritry ny taona iray dia ampy hivelomanareo mandritry ny dimy taona mahery. Aha! Izany e! Dimy taona? Ahoana rangahy ny hampitombina an'izany a? Ianao sady olona tsy fantatro Humm. Na ze misy anao sy ny momba anao aza ange tena mbola mistery amiko e. Raha mahaliana anao ny tolotra ameko anao dia ho lazaiko anao ny mombamomba ahy sy ny misy ahy e. Aa ka za aza ohatry ny matahotra anao ka. Olona ohatry ny hafahafa ange ianao e. Na ze tarehanao aza jereo fa afeninao sy tsy asehonao anah akory ko. Aa. Ianao miresaka amiko nefa ianao tsy miseho tarehy. Tsy hatahotra ianao miara-miasa amiko f'aza matahotra e! Aleo fa hanatrika anao ary aho. Zao. Jereo ary ny endriko raha tianao hahalala bebe kokoa ahy ianao. He! Banjino tsara ny masoko dia aza matahotra e! Oay! Vao mibanjina ny masony aho dia lasa tsy natahotra azy intsony. Misy hery hafakely ny masony fa isak'izay mibanjina ahy izy toa tsy sahy mijery azy indray aho. Fa ahoana koa ary izany? Ka ahoana? Afa-po? Mino aho fa tsy matahotra intsony ianao a! Eny e! Tsapako hoe nisy tahotra niala tato amiko. Ary lasa tsy matahotra anao aho fa inona anefa le asa takianao ataoko e? Hein? Miambina ny toerana misy ahy e. Miambina? Eh! Miaro azy tsy hidiran'iza n'iza. Zay ihany. Ka raha izany an, azonao atoro ahy ve hoe aiza aloha le toerana e? Ny androany aloha tsy mety e. Fa amin'ny zoma zao no fotoana ameko anao. Zoma mainty mantsy io. Zoma mainty? Eh! Fa zoma mainty ahoana fa tsy azoko ka! Dia maninona no tsy maintsy hoe andro zoma? Zao e! Rehefa vonona ianao a! Dia eto ny fotoana amin'ny 6 hariva. Tsisy irarahinao an'ze maso maha mainty na tsy mainty azy any fa manandrateraka ny lazaiko no ataonao raha vonona ianao. Ka ahoana? Tsy te hanan-karena? Humm. Tena aleoko ihany ny velona amin'izay efa nikirizako a! Zany e! Ny fambolena no efa nivelomana, nitototoana ohatran'izao ka raha izany no andeha hafoiko sanatria, toa ohatran'ny tsy eken'ny saiko a! Dia miala tsiny aminao ary le olona tsy fantatro fa tsy afaka ny hanaiky ny fangatahanao aho. Hehehe! Tsy manery anao aho ka! Safidio tsara fotsiny ze mety aminao e! Aa! Efa izay ny fanapahan-kevitro ka avelao aho handeha e! Odry! Afaka mandeha ianao fa tsisy mitazona anao eto ka! Ety foana aho raha ohatra ka misy fivan-kevitra e! Eny e! Mety tsy hiova ny hevitro sao dia ho diso fanantenana ianao a! Eny hoa e! Mitedava ianao olon-kafa. Zay fa veloma ianao e! Ary tonga dia nivaha ho azy teo ilay geja tsy hita maso namatotra ny tongotro tsy ho afaka mamindra teo a! Fa ahoana ary izao e? Tena misy zavatra mistery mihitsy ity olona ity a! Oay marina! Tena niha-mafy ny orana. Dia aiza izany ny hodonako? Aty tsy misy afa-tsy ala matevina fa atsy aloha atsy vao mba misy azo ihodonana. Mandra-pahatonga any nefa tena kotsa ihany a! Aa! Tena tsy te hijanona eto kosa aloha za e! Ze hahatongavana any an-trano izao no tanjona fa rehefa tonga any ve tsy hisolo akanjo e! Dia tena tsy mbola kivy ohatran'izao kosa aloha za marina a! Tsy nampoiziko ireny oram-be alina ireny mihitsy no nandrava tanatin'ny indray mipi-maso an'izao fihariako izao. Ah! Tena potika tanteraka. Tsy nisy nondraisina ny fambolena nandaniako fotoana taty. Lasa nirika daholo ireo masomboly efa voavoly. Hum! Reto tahalaka moa dia Tsy hita tsony ze ho jerena aminy, na ny anarina an'io aza ve tsy eh! Tena mbola asa be indray. Tena aleo aloha mody maka aina fa any no misaintsaina ze tokony hatao e! Inona moa no azoko atao eto? Ny orana aza tena efa manambana ho avy sahady indray nefa ange vao amin'ny dimy izao e! Hisy azy koa izao ny hakivian-dRaviky maheno an'izao a! Za mahita mivantana azy ity marary anaty mihitsy, maikana fa izy haka sary an-tsaina an'izao fahavoazana izao. Ntsôô, Toa malahelo sy kivy ery izato izy fa fa ahoana fa misy inona? Oay! Izany fahatairako marina. Fa avy aiza no nipoiranao teo e? Mbola ianao indray mantsy io a! Ee. Ahoana koa moa no nanarahanao anà amin'izay alehako foana e? Hein? Efa izao no manjo ahy dia mbola mitokiky sy mivanitika ihany ianao? Ka ianao ange sarotra ampiana e! Te hanampy anao aho fa ianao mihitsy no tsy niraika ka dia hozy aho hoe mahereza e! Te hanampy ahy ve ianao dia mbola mandatsa amin'ny fahavoazako indray e? Hein? Ny fambolena kely nikelezako aina jereo fa potika, fahatiatoka iray lavaka! Tsy misy raisina raha zay malaza azy. Amin'io ny masom-bolo mbola nampaniriana tsy mbola nitsimoka akory no nafoy tao anatin'ny iray andro. Ka tsy sarotra anie ny zavatra angatahako aminao ka diniho tsara e! Mbola averiko indray hoe tsy laninao dimy taona mihitsy ireo tambin-karama omeko anao mandritry ny herintaona monja. Ka zao ary e! Hein? Ahoana ny inoako fa tena tsy misy fitaka ze nambaranao anah? Tsotra e! Zoma hariva amin'ny enina ora tsy diso tsika miresaka bebe kokoa. Raha vonona ianao, avy dia miasa amin'io fotoana io ihany. Aleo tsy lavina fa ny fambolena nantenaina aza ity efa nafoika. Sady. Aiza indray no hahita harena be ohatran'izany lazainy izany ka? Karama iray taona tsy lany dimy taona hono. Fa zao anefa a! Ahoana ny vadiko sy ny zanako tokana any rehefa hoe hanatanteraka ny asa ampanaovinao ahy? Omeko trano nareo ka! Ho eto manaraka anao izy raha zay no tianao. Hay! Ary momba an'ilay karama, ahoana tsara moa? Inona no tianao? Vola be sa vato sarobidy sa volamena? Izany hoe afaka misafidy izay tiako aho izany? Afaka e! Ka, ka misy ambony noho ny vola ve moa raha hitady e? Hein? Na volamena na vatosoa mbola tsy maintsy avadika vola ihany koa. Aa, aleo rangaha vola izany e! Ay, Dia izao, mba fanontaniana farany raha mety ary e! Iza moa izany no anaranao ka? Eh! Andraso aloha e! Fa ho aiza sady ianao fa mbola tsy nivaliana akory nge ny. Oadray! Tena lasa izy marina. Ah! Ary aleoko hody amin'izay fa maizina vetivety teo ny andro. Ny orana azy ity efa mitsitaitaika. Dia nifindra aty tokoa moa izany tsika mianakavy kely ko! Fa ahoana Ravika? Fa angaha tsy tamana e? Ety aza feno izay ilainako. Na ny voankazo na ny karazan-tsakafo ohatran'ny saika hita hita ety daholo nge e, sa ahoana izy ianao? Ny rivotra koa mitsotsoka malefaka mahatamana, inona moa ny olana anao amin'izao e? Ka angaha moa misy olana fa le niala tamin'ny mahazatra mihitsy no lasa mampanavao be ahy io e? E eo zatra foana re ianao Ravika a! Ze hahasoa antsika no tokony banjinina manomboka izao. Dia ahoana moa izany no hanarahantsika maso ny fambolena any Ankazomety e? Hum ahitako vahaolana foana re ny mandeha any e! Enao sy Fiderana efa eto rahateo ka afaka mitsoridrika matetika any ange e! Vao maika mety nge izao e! Zao tsika tafaraka ety izao, inona ny olana amin'izao? Ny fanarenana atao any koa tsy asa mora fa tena goavana a! Ah, zay tokoa nga ka! Hono ahy e! Fa nankaiza aloha Fiderana teo e? Toa ohatran'ny tsy ato an-trano an! Tsy variana any ivelany any ve re izy e? Odry! Kay itsy variana be itsy! Ary inona koa ary no mahalasa saina an'ikala kely io eo? Fiderana a! E! Fiderana a! Fa inona koa ary no mahavariana an-dry eo e? Fa tsy mahay mandeha mora mihitsy ve ndry ity e? Dada sy Neny ô! Hafahafa ange ny zavatra hitako teo e! An! Ry Fiderana? Fa inona ny hitan'i ry? Fa Dada sy Neny nga tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa mihitsy e! Zavatra hafahafa amin'inona anefa e? Eny tokoa e! Amin'ilay rangahy le le nanatitra antsika teto omaly iny ka! Otri, fa maninona zao iny ka? Ka izy sady mainty maso be mampatahotra be izany ny tarehiny ko! Mainty maso? Ie! Mainty maso? Ieny hoa! Mainty be mihitsy ny masony! Tsy misy fotsifotsy ohatry ny antsika izao ny azy fa tonga dia mainty be daholo mihitsy. Dia zany ve no nahavariana an-dry teo ivelany teo? Ieny hoa! Sady mandidy be mihitsy nge izy ny hitako teo e! Fa aiza izy izany? Ka izy aza efa lasako. Naheno an'i Neny niantsoantso ahy teo izy dia nihazakazaka be lasa any ambany any. Izany ve? Ie. Aa! Andao aloha tsika hisakafo fa sao dia noana ny zanak'i Dada e! Hein? Aleo tsy miresaka an'izany fa manjary sao dia henony eo tsika miresaka azy fa an'azy ange ity trano ipetrahantsika ity e! Eny ary Dada a! Resaka tsy tiako atao eo imason'ny fiderana tokoa aloha fa tena tsy matiko lolo io rangahy tompon'ity trano ity io e! Efa tsikaritra any omaly hariva fa toa miondrikondrika tsy dia sahy miatrika olona izany izy rehefa miresaka. Enga anie ka tsy hisy zavatra hafahafa hiseho atsy ho atsy. O Rasely a! Ahoana e? Avia kely ange ianao aty fa misy zavatra asehoko anao ato e! Andraso fa ho avy aho e! An? Fa misy inona Ravika no toa dia sahy manapaka ny torimasoko mihitsy ianao a? Inona no ohatran'ny mahadodona anao io ka? Hitanao ô! Jereo ange ity e! Inona? Inona no jerena? Io akoholahy ompian'ingahy le le rangahy mpampiasa anao iny e! Sh! Maninona izao io? Izao ny atao hoe akoholahy mpiady. Sady karazan'ilay akoholahy vahiny ngamba izy itony fa ohatran'ny mainty ranoray ny volony a! Dia tsy misy zavatra mba tsikaritrao mihitsy ve ankoatran'izany e? Humm! Inona ohatra e? Jereo ny masony! Hay ve! Amin'ilay izy hoe mainty maso ve? Ka nony izy ilay akoho lahy vahiny nambarako anao teo no nahatonga an'io. Matetika ange ny akoho vahiny ohatran'izao, ohatran'izao daholo ny masony e! Aa! Tsy dia resy lahatra amin'izany mihitsy aho Rasela. Ee! Sao dia ataonao avy izao ary aho vao nahita akoho lahy mpiady vahiny na akoho akoho lahy mpiady e! Hum! Fa inona indray izao no mahalasa saina anao amin'io ka? Ka tadidinao ve ilay resak'i Fiderana tamin'ny herinandro lasa iny e? Hein! Tadidiko iny. Inona no ifandraisan'izany amin'io nefa? Ka samy mainty maso an! Ary minoa ahy ianao fa misy dikany io matoa nompiany tato. Inona moa no hafany tamintsika iny? Tsy hoe tsy mahazo mikitika na mandraindray ny fananany raha tsy efa nomena lalana? Izay aloha e! Ary lazaiko marina aminao an! Fa na ireo hevitra lazainy tsy azontsika idirana ireo aza, mety misy zavatra hafahafa ao fa tsy fantatsika. Humm, fa aza mandefa saina lavitra amin'izany aloha e! Ny harena be sy ny vola be mbola ho azontsika isam-bolana izao no tokony esahana saina Raviko ô! Ee, na dia harena maloto tsy fanta-piheviana aza ve e! Ravika! Be ahaha loatra ianao! Harena maloto ahoana moa? Ka aiza ary izay harena tazanao maso eo ka? Nampanantena anao volabe na volamena na vato sarobidy izy fa ny safidinao moa vola? Fa raha atao koa hoe vato sarobidy no safidy an, aiza ho aiza amin'izao no mety hisy an'izany? Tranony aza jereo fa trano tsotsotra sady tsy misy endrika akory. Tsy te ho diso fanantenana Rasely fa dia tsoriko aminao izany an! Aa! Aiza ny ahitanao izay mety harenany any ambadika any e? Aa! Tena milamin-tsaina be ianao izany an! Ary tena manantena mihitsy. Tena manantena aho ka! Te hino izay lazaiko ihany fa mody matanjan-tsaina eto masoko eto? Enga anie ka tena hisy le harena be tsy lany dimy taona Rasely a! Dada ô! Ahoana anaka? Fa maninona hoa tsika raha mba miverina any amin'ilay tranontsika taloha e? Hum. Zay ary ny anao Rasely a! Mahaiza mamaly tsara fa za efa leon'ny mamaly an'izany fanontaniana izany. Any aminao indray izy no mila valiny dia omeo valiny mahafa-po. Aha, resa-jaza ve dia atao hahagaga Ravika? Zany moa izy ity a! Valio ary ny zanakao. Dada hoa! Hum. Fa maninona anefa le trano amin'izao e? Ka mampatahotra be mipetraka ao ry dada a! Hum! Nay ary ny anao. Tsy misy mampatahotra izany fa ndry mihitsy no lasa mora matahotra vao nifindra taty ko. Hum! Sady tery kely tsy mba misy ilalaovana mihitsy ve ny tokotany ao dia. Tena hitako mihitsy izany a! Aa! Aza mila vaniny ka! Izay eo ifaliana, any no mety amintsika dia aza be ady varotra fa mahatezitra a! Ary aza omenao vahana koa io zaza io Raviko fa zany ihany no mahatonga azy be adikadina amin'ny tsy antony ohatran'io. Hum, ianao ty. Mbola inona indray? Tsy efa teneniko moa ianao? Mahazo amiko eo ianao a! Efa hangina koa aho e! Dada koa zany tsy mba azo iresahana mihitsy. Tsy hitako ze olanao fa nenareo ny saina no mamorona zavatra hafa. Ary jereo haingana izay tokony jerena Raviky dia ndao hody sao tratra atoandro aty a! Eny re e! Laoka sisa no tsy azo fa ny kojakoja rehetra efa azoko daholo. Dia mba ataovy laoka mamerina aina re fa tena makaleo ny anana sy ny voamaina isan'andro a! Shii! Ny karama be nampanantenaina aza ity tsy mbola hita akory ko inona ny laoka mamerina aina ataoko anao eo? Dada sy Neny ô! Odryy! F'inona koa ity mitsinjatsinjaka ity? Fa maninona ndry izao? Iny lasa nihazakazaka be lasa any indray ilay olona. Olona iza? Ramaintimaso! An? Rasely a! An? Mazotoa aloha dada fa ndeha hilalao aho ka. Mazotoa koa ianao zanako a! Ary tsy mandeha lavitra any a! Ioo! Ary lasa aiza koa ary Rafiki teo no mbola tsy tonga foana e? Ah, mandeha koa moa tsy mba miteny ze aleko. Ny andro ity efa atoandro nefa mbola tsy misy masaka ihany. Iza indray izao fa tsy avy dia miditra e! Otri, ary toa tsy misy miditra? Hein? Midira e! Ee, iny zaza iny indray ngamba no manao kilalaon-jaza mipaipaika varavarana ao ka. Midira hoa fa mikatona fotsiny nge io fa tsy mihidy avy aty anatiny e! Fa ny hampitsangana ahy mihitsy ve no tadiavin'iny zaza iny e? Dry! Ary toa tsy misy n'iza n'iza akory ato? Mody manao fangalam-pery nga? Dia nankaiza hono fiderana? Ary iza fotsiny ary le teo e? Ah! Ary izy aza kay ry variana milalao ry an-tokotany ry, tsy taitra akory? Ravika izany no manao sangy ratsy ato? Ravika! Ravika! An? Ary tena tsy ato ange Ravika e! Tena tsy ato! Dia iza ary izany ilay teo ka? An? Ee, aleo hiverina atsy an'efitra atsy fa tsy. Ary toa misokatra ho azy koa ity kanefa efa nakatoko teo e! Sa ve natosiky ny rivotra avy ao anatiny? Aa! Hay mbola misokatra ny varavarankely ao anatiny koa. Hein? Ary, ary inona koa ity zavatra mipetraka tsara eto ity? Fa efa tonga teo ary ve Raviky fa tsy miteny e? Toa, toa baoritra vaovao be mantsy ity. He, sady tsara hidy be izy izany a! Tena tsy maintsy izy no nametraka an'io eto fa aleo izany hiandry azy fa tsy haiko izay izay ao anatiny ao. Aleo aloha hitsotsotra eto am-pandriana eto fa tsy hipoitra ho azy eo ihany ve iny rehefa tsy tedavina e! Fiderana a! Aiza ndry e! Avia aloha sokafy ity vavahady ity fa toa mihidy avy any anatiny izy izany dia tsy voavohatra. Eny tompoko! Oadray le ty e! Ahoana koa ary izany e? Hay kay Ravika aza mbola zany vao miditry ny vavahady zany. Humm misy zavatra ohatry ny mahagaga ahy zao a! Ny mety dia aleo aloha afeniko ato ambany fandriana ato ity zavatra anaty baoritra ity ka! Miseho mody tsy mahalala n'inon'inona aho aloha. Ho hita eo ihany izay tena marina. Tonga neny ry dada a! Sady mitondra akoho matavy be. Ty zaza ty koa dia katsetsoka mihitsy ka! Manina zao raha tsy hogahogaina be tahaka an'izany ireo? Ndana atero any an-dakozia haingana fa lozan-dry be resaka eo. Ravika, hay ve ka niantsena ity ianao e? Zany dia tsy mba niteny vao nandeha. Aa! Za angaha nandeha tany an-tsena izany akory e! Tetsy amin'ny Ravao ampitantsika atsinanana itsy aho dia izy moa iny le niompy akoho be iny dia mba nanao trosa kely tany aloha e! Kay ve e! Dia inona avy no nentinao avy any? Aa! Tsy misy afa-tsy io akoho be io ka! Mahatsiaro vizana aho dia nandeha teny sady mba mitsangatsangana koa re e! Humm! Tena tsy izy izany nitondra an'io baoritra io tato an-trano tato raha dinihana amin'izany dia nalehany izany an! Dia mety ho iza? Ary mandeha aiza koa ary izany sainao izany toa tsy An? lasa amborona tampoka teo? Aa! Mandinika nanoloana an'izay vidin'akohan'olona izany aho ramatoa a! Fa angaha moa tsy efa tokony hahazo vola amin'izay tsika io ka? Eny e! Tokony ho izay. Za aloha tsy hiteny aminao momba ny fisian'io baoritra mahagaga io ato an-trano kosa e! Mazava izao fa tsy izy nitondra an'io teto. Sao dia mba misy angatra ary ato amin'ity trano ity e? Dieny mbola tsy eto izao Raviko sy Fiderana aloha dia aleo araraotiko jerena ilay zavatra nasitrika ato ambany ato. Aiza moa izy teo? Ety. Ah! Ary mahavesatra ange izy izany e! Inona ary no ato anatin'ity? Andriamanitra ô! Toa, toa vola be hein! Eny e! Tena vola daholo ireto! Vaovao be daholo izy amin'izany. Oandray! Sady mbola madio be ka ah! Zany fofom-bola marina hay! Tena tanteraka ny faniriana. Anakarena amin'izay ialahy Rasely a! Karama iray volana fotsiny ireto kanefa vola be tsy ho lany laniana. Andraso fa hitako ny atao. Tsy hilaza amin-dRaviko mihitsy hoe tonga ho azy tato ity vola ity fa mody lazaiko hoe nateriny teto androany. Oka fa mazava amiko amin'izay ireny tranga teto ireny. Tonga teto izy fa za no tsy nahita azy fa mety hoe niafina izy fa vao nidify nitady an-dRaviko aho izany dia niditra izy ary nametraka an'ireto tato. Hein! Hisy azy indray Raviko sy Fiderana mahita an'izao vola aman-karena izao a! Fa maninona koa ary le olona tompon'io trano ambenako io no tsy hitako intsony e? Raha ny nahitana azy farany manko dia tamin'ny iray volana lasa. Ary ny tena mahagaga ahy nefa dia tena tsy namitaka izy fa nanome an'ireo vola nampanantenainy tokoa. Hum! Ary izao vao tsaroako fa tsy mbola niteny tamiko ny anarany foana izy iny an! Aiza ary izy izany no mipetraka rehefa tsy mankao amin'io trano io e? Humm! Za koa moa dia hiasa saina amin'izany e! Hum! Rehefa azo ny karama dia izay ny zava-dehibe. Nanankarena ihany ianao farany a! Hay! Ianao koa mba manaitra a! Ary tena tsy namitaka ahy ianao a! Hay ianao no nanatitra an'iny vola iny tao anaty baoritra iny dia tsy mba niresaka akory fa avy dia naterinao nangingina fotsiny tao? Ee, ka ahoana? Afa-po tsara? Tena afa-po tsara ka! Mbola be dia be noho ireny no azonao. An? Zany an? Santionany fotsiny ireny e! Fa mba lazao ahy amin'izay aloha ny anaranao fa tena mbola tsy nambaranao anah ange izany e! Ay, tsotra. Jereo tsara. An? Banjino tsara ny masoko. Ary toa, ary toa mainty be ny masonao sy ny tarehinao. Ary izao aho vao nanatrika anao andro atoandro ka tena izao vao hitako tsara a! Fantatro loatra fa liana be alalan'ny amiko ianao matoa manontany foana. Aa, tena mahaliana tokoa aloha ka mba lazao re tompoko ô! Za no atao hoe Ramaintimaso aminy e. Ramaintimaso? Ahoana tsara hoe Rasely ity lazainao? Zany ve dia tsy azonao e! Olona manana hery hafahafa hoa iny olona iny ary tsy diso ny filazan'i Fiderana tamin'izy nilaza hoe mainty maso iny tsy ohatrantsika mihitsy. Zay ary nenao. Efa nilaza taminao nge aho fa enao tsy mahatoky loatra e! Zao aiza ny vola sy harena nampanantenainy antsika? Nisy? Nisy ka! Tena nisy tokoa fa tsy lainga. Ka vina ary ny toa tsy mba fantatro ny fisian'izany tato ka. Ay, avia ary fa asehoko anao ilay izy. Andraso kely a. Andraso vetivety a. Hitanao reto? Reo. Fa tsy vola ve io an? Andry kiaka eo Rasely a! Fa izy daholo ve ireo e? Izy daholo ireo Ravika. Vao omaly ireo no nateriny teo. Manahy ihany aho Raselika, marina e! Eh! Zay indray ianao le be fanahiana ramatoa ty a! Tsy mba faly fa dia ahiahiana daholo izao retraretra izao. Tena hafa mihitsy ianao ka! Ka tsy mandry re ny saiko Rasely a! Taiza ho aiza teto ianao no mbola nahita sy nandre hoe mpiambina tanàna ka mikarama vola be ohatr'izao? Kotry, fa angaha heverinao moramora ny miandry an'ity tanàna ity eto ity? Huh! Ambenina daholo na trano na biby fiompy na zava-maniry, sady amin'izany tsy azo idiran'iza n'iza koa eto. Tsika koa dia voarara ny mikitikitika na mandrairay an'ireo zavatra ireo. Moramora angaha izany aminao? Tsy vitako ny miresaka aminao Rasela a. Enga anie mba tsy hisy fandrika io. Sao sanatria vola maloto tany ho any io ka aty no mody anaterany azy dia avy eo isika no tratra farany hoe naka azy. Ee e! Vola madio be sady manitra be io ko maloto ahoana? Io fony ange! Ss! Lasa tsy tia harena koa ngamba ianao ity ka! Ary mbay ianao ampirimako azy ireto fa tsy ohatran'ny tsy mahaliana anao, vola efa aty an-trano izao mbola lavina ihany. Ha! Fa tsara kosa aloha ity toerana nitondran'i Dada anay sy Neny ity a! Tokony mankaty foana tsika rehefa ohatran'izao ô! Mahaiza manararaotra retsy a! Zao tontolo mahafinaritra izao ve dia impiry moa tsika no hankaty re ry anaka? Ee! Mba mahaiza aloha manararaotra e! Mbola tsy hay izay hiverenana aty indray fa zao aloha tsika no eto, zao tsika telomianaka. Ary sao dia tokony hisakafo amin'izay ary aloha tsika e? Hein? Ie, za vao saika hiteny mihitsy ka, nenao no lasa aloha. Aleo re makalokalo kely tsika dia dia eo no mipetraka fa eto ve tsy ho main'ny masoandro eto. Aa ka ndao ary etsy e! Eo izao no mba misy malokaloka azo ipetrahana tsara. Sady mba azon'ny rivodrivotra koa eto fa rano rahateo io aloha io. Ampio hamindra an'ireto sakafontsika ireto re tsy a! Sa ve fiderana mbola tsy noana e? Noana ako! Aiza no hoentiko ary e? Hay ity iray ity ary entin-dry an fa sisa entiko. Tandremo tsara tsy hianjera e! Eny eny a! A! Tena tapaka ny bazary nisy leloka tety amiko marina. Fa inona koa ty lozanao ty reniny a! Tena very le sakafo be nifohazana tam firy maraina. Koa angaha re fanahiniko e! Humm! Niteny ahy izy kanefa dia izy indray no tsy nitandrina o! Tena tsy voamariko tsara fa mbola nahatanjaka ny tadin'i Tiana e! Nefa dia inona fotsiny ary ny antony nahatapaka azy teo? Dia lazao fa angatra indray ary na hoe matotoa no nahatapaka an'io? Hita ho ary dadako. Zao very le sakafo matsiro be. Mangina eo nareo mianaka re e! Fa tsy za no hitambaranareo eto. Mbola misy azo raisina io fa io nga moa roka hoe tsy azo antenaina ho raofina tsony e! Eh! Faty antoka fotsiny le hampitoloana andaniam-bolako. Mahagaga fa tena bazary mbola natanjaka ange io e! Ary izy nipetraka teo aza tsy nisy nampanahy mihitsy. Ahoana moa izany no nahatapaka azy vetivety teo e? Aa, tena misy zavatra tsy normal mihitsy ka. Aa, aleo tsy miteny intsony fa Rasely moa oviana no mba hanaiky izay lazaiko e? Ô Ravika, ohatran'ny lasa mandrivotra be tampoka teo koa nge eto izany e! Rivodrivotra no tadiavina kanefa toa rivodoza mihitsy kosa angamba izany tonga izany a! Eny tokoa e! Tena lasa nandrivotra mafy loatra ka! Dia inona no atao Rasely a? Aa! Ka angaha misy toerana misy maloka ankoatran'ny eto e? Sa mahita ianao? Oadray tokoa ka hiaritra eto ve izany e? Mino aho fa tsy haharitra io ngamba. Ntsa! Miha mafy be foana aza izany rivotra izany ko! Eny hoa anaka. Izany moa ry Neny ô! Jereo fa manainga zipo mihitsy! Ssss! Ary mipetraha ndry fa tsy hitako izay mbola hitsangatsanganana eo e! Sao dia tokony atao izay atao dia miala eto tsika fa tena mbola mandrivotra tahaky ny inona izy ity sady efa manao tanikorana. Ka omany ary aloha ny sakafo fa tsy hitako izay andrasana eo e! Ka samia ary maka izay metimety aminy eo e! Tena tsy hisy marina ity fa ny orana aza mipitipitika ko! Tena tsy ela io dia ho avy a! Ka ahorona indray ary ve izany ireto sakafo e? Aa ahorony dia ndao hody fa any an-tanàna mihinana milamina e! Lety e! Mahasosotra kosa raha Aza mitady raharaha ndry fa te ho tratran'ny orana aty nga a! Efa zay izany e! Ampio aloha ampirina an'ireto retsy a! Toa efa miha milatsaka ary izany orana izany a! Ho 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 ho! Oadray marina! Iza koa izany mikakakaka be izany? Aa! Tena andao ramatoa fa ze tavela any dia tavela a! Andao ary e! Haingana ry Fiderana a! Andraso a! Dada sy Neny a! Haingana haingana! Mihazakazaha! Matahotra aho! Zay fa soavan'ny alina daholo ary dada sy neny e. Tafandrimandry ary ndry retsy e. Eny ary e, mirary alina mamy be ho an-dry koa dada a. Sao dia mba mila asiana maso ihany rangaha ny volontsika any an-tsaha any ka. Efa ela nge izay ianao tsy tany e. Tsy efa ho telo volana ngarangidina izao tsy nilatsaka tany e. Fa angaha moa tsy tsaroanao fa rava tsy nisy niraisina ange ilay voly natao tany vokatran'ilay oram-be indray andro iny e! Tsaroako tsara tokoa saingy dia avela amin'izao kosa ve izany e! Tsy harenina intsony ny tanimboly e! Ataoko fa mbola azo harenina tsara an! Ny voa nafafy tsy manjary ve no hanajanonana ny fambolena nahazatra Rasely a! Aa! Tena tsy vitako kosa aloha raha za rery ny andeha ho any a! Zavatra asa mila fanarenana goavana ny ahy fa tsy vita moramora foana. Sady hitady hafa ankoatran'izao harena tsy mety lany izao aiza tsony ramatoa ty a! Enao dia tsy mba hivoatra fa na efa manana an'izao harena be miezinezina izao aza mbola tsy mety afa-po ihany. Aa! Tena tsy mitoky amin'ity harena mandalo ity kosa aloha Rasely a! Iza no mahita raha hanjavona ao anatin'ny iray mipi-maso ireo? Zay indray enao sy le be fanahiana aa! Ary matoria amin'izay fa alina ny andro Ravika. Ny torimasoko efa tokony taiza sakananao amin'izay resaka tsy misy dikany ee! Matoria amin'izay. Ee, matoria ianao re ee! Ny ahy mbola tena lavitra. Tratrako any aloha any foana ianao ee! Raha ho tratranao moko. Andriamanitra ô! Ary inona izany zavatra reko migadogadona any ivelany izany? Inona foana izao migonongonona izao Ravika a! Fa tsy renao ve izany e? Fa misy inona indray e? Fa izany mivezivezy any ivelany izany ka! Aa, vavahady nge ramatoa ity mihidy e! Mety, mety biby izany fa matoria ka! Manapaka torimaso fotsiny. Ssss! Ie, henoy tsara ary ange e! Dia lazao fa biby indray izany olona mamindra ao an-dalantsara ao izany? An? Toa, toa ohatry ny olona tokoa izy izany Ravika a! Fa ahoana e? Soa ihany aloha f'efa reniko fiderana ka aa! Tsy maintsy hijery an'izany aho aloha fa ianao tsy haiko a! Aa! Tena aleoko mijanona eto sao dia mba olon-dratsy izany ka! Aa! Ka ao ary aloha hivoahako e! Raha sendra taitra io zaza io dia amboary ny sainy fa sao maika ianao koa no hanao izay hampatahotra anazy ato a! Haiko re izany e! Fa mandehana ianao. Izay fa lasa aloha. Toa tsy re nigadogadona intsony ilay tao an-dalantsara tao vao nivoaka ny varavarany Rasely. Misy zavatra tsy milamina mihitsy ka! Ato an-trano ato ve dia ohatran'izao foana fa Rasely mihitsy no tsy azoko? Raha tsy mihatra aman'aina izao zavatra izao tsy ho tonga saina mihitsy io ka! Mafy loha loatra. Andriamanitra ô! Eh! Fa inona ity mampiantso ny anaran'Andriamanitra e? Hay ve ka le rangahy ty ihany e! Mahanaitra koa ty ianao ka! Saika tapaka mihitsy ny lalan'ny drivotra. Fa maninona ary raha mba tony e? Tsy misy inona akory tao fa za fotsiny no reraka nijery tao. Aa, ndao hatory. Aza manao sangy ratsy moa Rasely a! Fa matotoa sa angatra izany le teo? Tsy misy angatra na lolo na matotoa ao Raviko ô! Mitonia mihitsy aloha ianao, misy an'izany ve dia izao izany vao hiseho? Nefa efa 3 volana tsika no tato, tsisy an'izany ao! Aa, tena be dohika mihitsy ianao ity ka! Miakara ary hatory e! Tsy hitako izay mbola mampijajirika anao eo ampovoan-trano eo. Andraso aloha e! Tena ato ambadika ato indray izany zavatra izany. Rafika! Rafika! Ahoana e? Henonao ve izany zavatra mipoapoaka zavatra izany e? Eny e, reko re izany a! Ary iza foana ary izany manao sangy ratsy amintsika izany e? Andraso e! Fa iza izao e? Loza! Tena misy zavatra maro be nianjera izany. O Rasely a, matahotra be aho izany. Dia ahoana no atao e? Tena atsy amin'ilay efitra iray mihidy be tsy avela hidirantsika ange izany e! Tena ao izany. Ka raha misy olon-dratsy tafiditra moa izany dia ho tazanintsika fotsiny e? Dia tsy hanao n'inon'inona? Izao no ndeha hatao a! Mitsangàna ianao teo dia ndao hiaraka hijery an'izany ao ein! Rehefa tsy mahita n'inon'inona aho dia tsy maintsy bitsohana io varavarana io. Misy zavatra tsy mazava ao. Tena efa nampiahiahy ahy efa ela manko io saingy fotoana izao hamantarana ny marina e! Ny trano mantsy mihidy tsara daholo ary mino aho fa tsy misy olona izany ao. Izay no nilazako anao hoe misy zavatra tsy milamina ao. Hay izay ianao vao taitra izay ela be izay e! Sambany aho mba nahita anao nahatahotra. Androany marina mafy e! Aleo re fa resinao aho e! Izay iarahana hamantatra ny marina izao no ndeha atao fa aza mitsikera an'izany intsony moa e! Ka inona ary no andrasana e? Ndao atomboka rehefa atao. Tariho ny lalana dia lasa. Hay, ndao ary manaraha ahy. Aza miala lavitra aorianako ao ianao a! Ity aloha ho entinao ity. Aiza ary? Raha vao misy zavatra hafahafa, aza ananana fitserana mihitsy. Ity. Eto ity mihitsy ary e. Vonona ve ianao e? Tena vonona aho Rasely fa ndao a! Lasa ary tsika a! Zay! Nisokatra ity. Manaraha amin'izay ary ianao a! Efa ato ary e! Tena maizina be ato izany Ravika. Aiza le afokasoka sy le kitay menaka teo aloha ampiretina? Efa reto an-tanako reto re e! Aiza? Eto aty ary. Ireto. Iny. Avia ary dia areheto amin'izay. Za mijery izay mety tsy ampoizina a. Ianao izany dia sady mitsikilo avy ao aoriana no tsy miala aorianako ao a. Raikitra izay e! Ndao, ndao. Malalaka tsy ahitana n'inon'inona eto. Itsy angamba no misy zavatra ohatry ny manjavozavo tsy dia tazana tsara. Ravika, tsilovy tsara hoe e! Tsilovy tsara hoa! Ao re e! Hitanao? Latabatra. Latabatra dia labozia efa avy nirehitra ireto ambony ireto. Iretsy indray karazana vato toa notetezina tain-dabozia. Dia natao inona izany ireto ka? Sa mety hoe labozia fandrehitra rehefa ato ireto? Kanefa maninona no mbola tsy lany akory ny anankiray dia efa mirehitra ny hafa? Rasely a! Jerenao koa ange ireto ankaviantsika ireto e! Aiza? Tsy akanjo ve iretsy miantokantona iretsy e? Loko roa ihany no tena misongadina dia mena sy mainty ary misy saron-doha avokoa izy ireto. Mety misy antony manokana ve e? Tena gina tanteraka Rafika. Tsy hitako izay lazana. Misy hazo tavoahangy maromaro koa retsy, hitanao retsy e? Eny, hitako ireo. Misy anarana amin'ny teny vahiny ny sasany fa reto dimy ireto izao no teny malagasy. Vakio i Rasely a! Tsy dia mahatazana loatra mantsy an! Izao ny ato, fanahy, aloka, rivotra, rano, afo. Midika inona ireo anarana ireo? Tena mistery e! Fa mahagaga Rasely a! Inona no mahagaga anao? Inona izany ilay zavatra nianjerarentsika teo e? Hum, tena mbola tsy fantatra aloha. Amiko aloha dia tena misy tsy milamina ato a. Zao vao tena misokatra ny saiko. Tsy aleo ve miala eto e? Hum, tena mihoron-koditra tanteraka izany sa ianao tsy mba matahotra? Aa, andraso aloha farany sisa e. Ao hoe tsilovy kely eto ambanin'ity eto azafady. Ao Rafika e, ataovy eto ambany eto. Ka le kitay menaka aza efa ho laniko. Aa, mandreheta labozia iray amin'ireto hoe vetivety. Ka andraso indray ary e. Zay, inona no hitanao ao? Io, hitanao? Misy soratra ity eto ity. Vakio e. Taranaka fahafito. Taranaka fahafito hono. Andriamanitra ô! Tena fiderana izany Ravika! Andao haingana hivoaka ato fa maninona zanako e! Zao ange le efa nampitandremako anao hoe tsy hatokotoko loatra Rasela e! Dia nankaiza izany ny zanako? Nidiran-doza mihitsy aho nanaiky hipetraka tato amin'ity trano ity ka! Aa, mangina aloha ianao e, vahaolana izao no tedavina fa tsy vitan'ny ranomaso fotsiny izy ity. Ka izao zavatra izao ve dia mbola tsy tokony hampitomany e? Sao dia mba tsy fon'olombelona mihitsy ary ny ao anatinao ao ka! Toa tsy misy fihetseham-po akory fa tena mafy fo sy saina mihitsy ianao ity. Aa tsy hifamaly aminao eto aho, efa tapitra voajery io ny trano fa tsy misy fiderana mipoitra zany teo, midika izany fa tsy ato nge izy e, mbola inona indray no lazainao eo? Tsy misy azo atao fa aleo miandry ny andro maraina. Aa ianao angamba no mety hahita tory fa Raha izaho tena tsy hahandry amin'izao mihitsy ny saiko ka. Aa, mangina ianao ary rehefa tsy mandry ianao dia mandehana mivoaka ny trano dia tadavy any ivelany any ny zanakao ka. Ary maninona no tsy mandeha fa za indray no jerena tsara e. Shh! Mbay hatoriako fa raha mbola hihirihiry eo kosa hum, kanosa ianao nefa be saina tsy. Fa ataonao inona ato aho kay? Ataoko sorona ry kalakely ty a! Atao sorona? Ho vonoiko se e! Ah! Aza vonoina izany a! Mifona! Mifona re e! Nandika ny efa nifanarahanay ny dadanao sy ny mamanao. Voazimbazimba ireo zava-masiko nasaiko mba hoe tsy ho kasikasihana ka dia simba hasina tanteraka. Ramaintimaso tsy maintsy mamaly faty! Mba ho famerenana ny hasiko dia tsy maintsy mila rà aho. Ho tatazako amin'ity kaopy ity ny rànao. Mazava? Mifona aho tompoko, matahotra ny ho faty aho, mifona e. Tsy mahay mangoraka intsony aho e. Ampy ny telo volana nangorahako anareo mianakavy. Raha mainty maso indray dia tsy maintsy mila ny hasiny sy ny fananany miverina aminy. Aleo fa teneniko ary dada sy neny dia tsy finoanao ahy e. Amin'ny fomba ahoana intsony moa ny hahavitan'ireo ray aman-dreninao mandoa ny efa laniny e? Efa niliba loatra ange nareo tamin'ny harena nomeko hatramin'izay e! Dada sy Neny a! Ho vonoina hono aho e! Veloma Dada! Veloma Neny a! Ntsôô! Tsara tarehy loatra ianao a! Tsy foiko vonoina anefa. Vonoy aho fa aleoko maty toy izay velona kanefa Dada sy Neny tsy ho eto anilako akory e! Zao ary e! Raha manaraka ze lazaiko se de tsy ho faty akory ary afaka hihaona amin'ireo ray aman-dreniny se. Ah! Tena marina? Teneno ary fa ataoko, teneno. Zao ary. Ie. Mandehan se miverina any amin'le tranoko fa miandry an'se eo koa izy mivady. Tandremo anefa a! Tanterao izao zavatra angatahako izao raha tsy te hiharan'ny sazy. Eny tompoko. Asaivo mitady akoholahy mainty maso miisa fito izy mivady. Mila aterina alohan'ny zoma misasakalina aty amiko ny enina amin'ireo. Ny iray kosa mila alatsa-drà ao amin'ilay efitra izay nohidiako saingy efa nosokafany noho ny tsy fanarahany ny teniko. Mazava amin'ny CV izay e! Eny tompoko. Raha vitanareo ireo aho dia afaka hiaina milamina sy ho sambatry nareo. Raha ohatra kosa anefa tsy vita dia haka ny takalony aho, izay tsy iza fa seho ihany. Azo? Azo tompoko. Mandehana ry zato iza e. Manaraka an'ity lalana ity foana ianao. Rehefa tafavoaka an'ity ala ity se Dia ho tazan'i se le vohitra misy ny tanànako. Zay fa soavadia! Eny ary tompoko. Neny! Dada! Tonga a! Fiderana! Andray fiderana marina! Fa taiza foana ndry ry Fiderana a! Tena efa nivadi-po mihitsy aho tamin'ny tsy naha teto an-dry. Andriamanitra ô hitako ihany ny zanako Fa Rasera. taiza tokoa aloha ndry ity ry Fiderana? Jereo ange anaka ny fahorianay e! Mifona dada sy neny a! Nalain-dRamaintimaso nge ahy e! Iza tsara? Ramaintimaso eh? Eny hoa! Nalain-dRamaintimaso teto aho. Loza izany anaka! Dia nataony inona ianao sa tsy nataony inona? Saika ho vonoiny mihitsy aho saingy nifona taminy aho. Dia, dia, dia nanaiky ve izy? Nanaiky izy fa mitady takalony. Dia takalony ahoana akia? Takalony ahoana retsy? Mila mitady akoholahy mainty maso fito hono dada sy neny. Hein? Izany? Hatao inona ka? Aiza any hahita akoholahy fito? Amin'izay dia hoe tsy maintsy akoholahy mainty maso? Aa! Tena loza ity marina. Kanefa raha tsy hita ange ireo zavatra takiany ireo dia izaho hono no tsy maintsy takalony. Aa! Tsy misy an'izany ao e! Tsy hanaiky an'izany mihitsy aho. Matahotra aho Dada, dia ho afoinao ho azy ve aho izany? O Rasily a! Diniho tsara ihany aloha izay tokony hatao ka! Aa! Tsy misy dinihana intsony izany Ravika a! Andao hiala eto haingana. Ahorony izao dia izao ny entana dia lasintsika. Tena tsy mitsitsy ange Ramaintimaso fa fantany izao e! Raha izay resany tamiko teo izay a! Tena tsy handefitra mihitsy izy. Tantarao tsara hoe iretsy sao dia misy malina tokoa izany ka! Tsy mampiova hevitra ahy zany e! Rehefa miala eto tsika tsy misy mampitebiteby otran'izao tsony. Ny vola maninona? Reo ny vola efa reto. Reto indray aloha tsy avelako e! Ireto no nanahirana ahy ny nitady azy ka reto indray ve no hajanoko? Hein? Ze entana tena ilaina sy mora zaka ihany entina fa sao dia hanavesatra any an-dalana any fotsiny a! Dia handositra ho aiza moa tsika io e? Sa handeha an-jambany any fotsiny? Rehefa tafaly eto fotsiny Raviky dia efa zay ny zava-dehibe fa aza miasa saina amin'izany a! Dia manaraka anao moa izany ko. Haingakaingana nareo. Za efa tsy manana safidy intsony e. Andraso kely aloha a. Ko satria efa nila vaniny hamonoana akoholahy mainty maso ihany le anti-doza ratsy iny dia aleo le anazy mifahatsy mihitsy no hanajana azy e. Mbola hanao an'izany indray ve Rasely kanefa ny fotoana anie mandeha dia mandeha e. Eh eh, vetivety io dia vita e. Tadiavin'ny tompon'ny lahy letsy ny ràn'ny lahy ry le mainty maso be ty a! Noho izany dia miala tsiny fa alatsako eto. Zay e! Andao amin'izay fa zay nge dia vita e! Andraso any iny a! Aingano ry dia aza manalavitra mihitsy fa tena vonjy aina anie ty anaka e! Oay! Ty vao tena loza fa nirehatra le gony be misy an'le vola tety amiko. Ah! May miaraka aminy koa ny akanjoko. Io ary fa miseho sahady ny tambo. Sao dia tokony hiverina tsika Rasely a! Aa! Tsy misy miverina izany eo ramatoa ty a! Tena may ny volako! May e! May! Aa! Soa fa misy rano eto akaiky eto. Miala tsiny fa avy dia hitsoraka ato aho a! Ah! Maty! Maty ihany le afo nandoro ny lambako. Tena saiky loza ah! Mbola hikiry handeha ihany ve tsika e? Aa tsy maintsy miala tsika Ravika a! Andao haingana! Handositra ho aiza e? Aiza anefa ny tantsoa hitako? Avy aiza ny feo izany Rasely a? Eny hoa. Neny, vonjeo aho! Lasany aho! Fiderana! Lanitra ô! Ry lanitra ô! Fa, fa aiza ndry teo e? Fiderana! Nankaiza ny zanako Ravika? Asa! Neny a! Lasany! O Rasely a! Raha tena lehilahy dia misehoa e! Raha anananao marina ny hery maha raha mainty maso anao a! Za faizina sy saziana fa aza ny zanako tsy manan-tsiny e! Hitsapa ny hery ananako izany? Sao dia mbola tsy fantatrao fa taranaka fahafiton'i Belzeboba ange aho e! Maninona tsara hoe e? Mifona re e! Aza mba vonoina re ny zanakay tompoko o! Efa tsy tontosa ny sorona nitakiako tambiny e! Noho izany aho, tsy afaka hamindra fo tsony aho. Ty zaza ty ny takalony e! Mbola akoholahiko ze saro-pady indrindra koa no novonoina tamin'ny tempoliko ka he! Tsy maintsy mamaly faty aho! Mandohalika re tompoko ô! Ifonako re ny hadisoam-badiko e! Nentin'ny tsy fahafantarana izy re ka nanao tao fony fony e! Dray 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 dray. Tsy mandaitra amiko tsony ny fonana. Raha mitady ny fatin'ny zanakareo nareo de ny tranonareo taloha jerena fa any no ahitanareo azy. Ny rany anie no ilaiko e! Ny rany ihany. Ty lozanao Rasely a! Enao sy ny mokon-dohanao ihany izao no nahatonga an'izao. Indrisy fa dia afoko ilay naharary ahy sy volana lanitra. Rafika e! Rasely a! Resy aho e! Resy satria tsy nampoiziko hiafara amin'izao ilay harena be nampanantenana ahy, hay moa ka fandrika ihany ireny e! Ianao mihitsy no tsy misaina e! Mora rebirebena. Za efa niteny taminao mihitsy ange fa enao dia io mafy fo io e! Nanome anao an'izay nampanantenaiko aho saingy enao no tsy nanaja ny fifanarahantsika. Saro-pady loatra ny vola aman-karena avy aty amiko ka tsy maintsy tandremana. Mandehana jereo ny zanakareo Rasely fa sasa-miandry anareo izy a! Aza manafoana fa tsy hanelingelina anareo intsony aho fa efa vitako ny valifatiko. Vitako. Veloma mandrakizay e! Lozako e! Very ahy volako, very ahy menaky ny aiko e! Ho anao anie no nanaovako an'izao kanefa dia samy nafoiko na ianao ny anarena be efa eo an-tanako e! Aa! Tsy rariny e! Tsy rariny Ravika a! Manao ranomaso adala ianao Rasely a! Nataon'iza anefa e? Aa! Tsy rariny ho ahy! Ary aza lazanao intsony aho fa resy e! Angamba efa voaozona mihitsy aho e! Tsangano ianao Rasely dia ndao haka ny zanatsika. Na ny fatiny aza sisa dia andao re! Eny e! Andao! Handeha tsika Ravika fa andraso aloha a! Handeha aho rehefa tsy handeha ianao ka! Andraso aloha a! Andraso fa handeha Ravika. Tena mafy izao e! Tena mafy e! Ka inona no tsy hidirany e? Toa lozanao mihazohazo fotsiny eto am-baravarana eto fa tsy miditra ve e? Mba ianao hidirako ka! Hijery an-janako aho. Aa! Matahotra aho ramatoa. Mandehana aloha ianao raha hiditra fa aleo za ho tony tsara ka. Ty rangahy ty mba tsy azoko mihitsy ka. Mandehana aloha ianao. Eo ianao izany ka. Devoly be ireny aza tsy natahoranao ko ny fatin-janakao indray ity no mampivarahontsana anao eo. Aa midira ianao raha hiditra fa manaraka ihany aho avy eo e. Dia tena maty izany ianao zanako. Fona anaka. Ny hahatafitanao ny tanjoko nefa ny mifanohitra amin'izany ity no mitranga. Menatra anao aho e. Menatra na dia hijery ny vatana vatana efa mangatsiaka anao fotsiny aza. Heloko izao e. Hadisoako. Mifono dada a. Oay! Toa, toa misy setroka be mivoaka io avy eo am-baravarana io. Fa inona daholo re ity e? Aleo antsoiny Raviky fa tena nitombo be izany setroka izany kanefa izy tsy taitra akory mivoaka ao. Ô Raviky a! Ô Raviky a! Tena loza anie Rasely no hitako ato e! Mivoaha tao ianao Raviky a! Miakara aty aloha ianao e! Fa setroka be nga io mivoaka ao io e! Maninona? Mivoaha tao aho ianao! Oay! Tena lelafo be io Raviky a! Aa! Aiza ianao e? Tsy maintsy ho entiko ny fatin-janako fa tsy hajanoko ato ka! Aa! Atolory! Atolory ho anah haingana dia avia ianao e! Andriakiako izany Andao hiala eto! lelafo e! Tsy namelan-dRamaintimaso mihitsy ve raha tsy fongana tanteraka izay sisa mba nananantsika e? Aa! Tena izao ny hetraketraky ny devoly e! Mila miala eto haingana sao dia hita-pody eo indray Ramaintimaso! Haingana! Hiala eto nefa dia ho aiza e? Ny trano ity miledaledan'ny afo. Aa! Tsy voavaly eto izany fa ny any an-dalana no mahita izay hatao e! Andao fa adidiko no mitondra ny fiderana. Dia tena isaorana Ravao Rasely nanaiky nampiantrano antsika teto ka. Raha tsy nisy azy aloha dia tena sahirana tsika ô. Tena marina izany e! Soa ihany fa mba efa nifankazatra taminao ihany izy fa raha tsy izany ho aiza moa tsika? Voatery tsy maintsy hanamainty milaly ny tany indray moa izany ko! Dia efa omany ny antsy sy ny angady lava lela re fa efa lava volo mihitsy angamba ny ahatra any an! Ela anie izay tsy nandalovantsika tany izay e! Asa hoe manahoana tokoa izy any izay? Ka raha tsy mankany ve re hahita ze any e! Rahampitso ihany re tsika dia handeha hitsidika ny any e! Efa mahamenatra rahateo ity hialiko ato an-tranon'olona lava ity nge e! Zany mihitsy re e! Dia mba manàna re hazon-damosina amin'izay manomboka eto e! Fa sao mbola hita pody eo indray Ramaintimaso. Izy tantara efa lasa re zany e! Efa tsy mahaliana intsony. Ho hitantsika eo moa zany ko! Efa afo nandoro ny lambako re ny ravika. Ampy hakana lesona tsara hiatrehana ny mbola ho avy. Efa Rasely vita batemy tamin'izany ity manoloana anao ity. Ho fadiako ny hifidy harena tsy hay fototra fa mila mandinika tsara vao manao zavatra Ravika a. Hay! Dia ahoana izany raha mbola miseho indray Ramaintimaso? Ee, tsy mahazo ahy re izany e. Mety hoe tsy Ramaintimaso intsony fa Ramenamaso indray na Rafotsimaso no hiseho aminao ko. Toa hitako sahady ianao hitantara amiko. Na mainty na mena na fotsy rehefa mampidi-bola maloto ato an-tranoko dia tsy ilaina. Fa eto hoa ramatoa vao azoko le soratra tao an'efitra hafahafa nisy an'i Ramaintimaso iny a! Zany e! Le nivaky hoe fanahy, aloka, rivotra, rano, afo. Mba hazavao amiko tokoa i Rasely e! Hum, tena endrika nisehoan'i Ramaintimaso tamintsika ireo. Izany hoe ireo tavoahangy nisy an'ireo soratra ireo a, dia tavoahangy itoeran'ny hery. Ka rehefa te hiseho amin'ny heriny izy dia maka endrika iray amin'io soratra io. Azonao? Ny farany teo izao dia endrika afo no nalainy. May ny vola be ny akanjo tety amiko. Ny tranontsika moa dia iny kila tsy nisy noraisina iny. Azoazoko ka. Tadidiko fa tamintsika nitsangantsangana iny dia nisy rivotra nifofofofo mafy ary nifarana tamin'ny orana mihitsy. Tadidinao? Tadidiko iny e! Dia naka endrika rivotra sy rano izany le le izy tamin'izany e! Hum! Azonao tokoa fa saingy misy tsy ampy kely. Mbola izy koa iny aloka namelaranao ny sakafo iny. Ka raha azoko tsara anie izany Rasily dia manaraka amin'izay misy antsika foana Ramaintimaso e! Hum, tsy voatery. Rehefa misy zavatra tsy tiany vao maka an'io endrika fambara io izy. Mety hoe nisy sakafo fady azy ohatra izao tamin'iny andro iny e! Aoka tokoa fa mazava e! Ary le tao an-trano nambenina nisy nandehandeha sy nikorontana iray alina iry izany inona indray ka ahoana? Iny indray dia tsotra be ka! Nikasa hanao sorona hampitomboany hery Ramaintimaso tamin'iny. Naka endrika fanahy izy, neverintsika hoe zavatra hafa izany ka nahatezitra azy loatra ny nidirantsika amboletra tao amin'ny tempoliny. Izany ny antony namaliany faty e! Azonao angamba ny tohiny e! Mazava Rasely a! Zao izany vao nitratra ny masonao ka nahatakatra an'izany rehetra izany a! Eny Ravia a! Satria le devoly taranaka fahafito amin'i Belzeboba niseho tamin'iny endrik'olombelona naka fanahy ahy iny. Izy no nampihidy tanteraka ny saiko nahiratra raha vao mibanjina ny masony fotsiny no le hery tao anatiny. Zany tokoa moa zany no anton'izao rehetra izao Rasily a! Zany dia zany tokoa e! Ary avelao izany resaka izany fa efa tia tamin'ity sahady raha vao miditra ny trano. Aa! Andana ampio izy sao dia misy azo anampiana azy fa za aloha handranitra an'ireto atsibe sy angady ela tsy niasana ireto fa rahampitso ihany aho dia hiverina hanazary indray ny tanintsika a! Hum! Zany tokoa, ndao ary re a! Mba sambasamba androany tafody aloha indray a! Mbola vao amin'ny 3 ora izao. Mbola tsaroako foana ilay andro iray iny nahitako voalohany an'i Ramaintimaso. Ah, tsy hiverina intsony iny tantara iny ka. Andriakaiky ô! Tena tsy nofiko ity fa mbola izy indray ity! Tena tia tany manantona ity! Tena tsy hisalasala ity hamono ahy eto fa aleo tonga dia hiviliana a! Ary mody manara-tsisiny indray izy izany a! Sady kaodikaody izany! Sa hoe menatra ny natao? Aa! Tena tsy ramaintimaso ity fa vehivavy a! Hitako moa mikaodikaody be fa tsy mivatravatra fiavy tahaka ny devoly velona iny. Ie, tena hoe vehivavy mihitsy e! Iny indray no tsy hitako marina. Bio Pasta nanolotra ho anao teo. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Ramaintimaso. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Tsiry, Ihary, Tovo ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ramaintimaso. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.